Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azaintsika mihaona toy izao, hihaino ny tenin'Andriamanitra isika ary hamaky izany ary handray ny hafatra tsara amin'izany koa. Dia ny Tompo amintsika mandrakariva. Ao aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamafisan'ny Fanahy ho amin'ny fanarahana sy ho amin'ny fahazandrahan'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Talata, 21 Aogositra 2026. Ibanjinantsika ilay hevitra hoe mahatoky amin'ny asany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Endrey ny hatsaran'ny tabernakelinao, Jehovah Tompon'ny maro. Manina sady voton'alahelon'ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko, ny foko sy ny nofoko mihoby an'Andriamanitra velona. Eny, ny tsikirita mahita trano, ary ny sidisidina mahita akany ho azy ametrahany zanany. Dia ny alitaranao, Jehovah Tompon'ny maro, Mpanjakako sy Andriamanitro. Sambatra izay mitoetra ao an-tranonao, hidera Anao mandrakariva izy. Amen. Zava-tsoa. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra Anao izahay fa omenao fotoana ahazoanay mitanila Aminao, mivavaka Aminao, omenao tombon'anto koa ka afaka mihaino ny Teninao. Midera Anao izahay, mankalaza, omeo voninahitra ny Anaranao Masina satria Andriamanitra be voninahitra Ianao. Tompo ô, mamindrà fo aminay mpanota mahantra ka avelao ny helokay. Mesahanao Fanahy Masina ao aminay, randray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izay ho fiainana ho anay indray, hivoarana eo fanompoana Anao, hampitomboana ny finoanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-22, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-13. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa afaka izany zavatra izany, dia nizahan'Andriamanitra toetra Abrahama, ka hoy Izy taminy, Ry Abrahama ô! Ary hoy Izy, Inty aho. Ary hoy Izy, Ento ny zanakao, ny lahy tokanao, izay tianao, dia Isaka, ka mankanesa any amin'ny tany Moria, ary atero any izy ho fanatitra hodorana ao amin'ny tendrombohitra anankiray izay holazaiko aminao. Ary nifoha maraina koa Abrahama, dia nanisy lasely ny borikiny ka nitondra zatovon'ireo lahy koa niaraka taminy sy Isaka zanany. Ary namaky ny hazo hataina amin'ny fanatitra hodorana izy, dia niainga ka nankany amin'ny tany izay efa nolazain'Andriamanitra taminy. Nony tamin'ny andro fahatelo Abrahama dia nanopy ny masony ka nahatazana ny tany tery lavitra ery. Ary hoy Abrahama tamin'ny zatovony, Mijanòna eto amin'ny boriky ianareo, fa izaho sy ny zazalahy handeha haka ery, ary hivavaka izahay, dia hiverina eto aminareo indray. Dia nalain'i Abrahama ny hazo hataina amin'ny fanatitra hodorana ka nataotaony an'i Isaka zanany, fa izy kosa nitondra ny afo sy ny antsy teny an-tanany, ary dia niara-nandeha izy mianaka. Ary Isaka niteny tamin'i Abrahama rainy ka nanao hoe, Ry kaky ô! Dia hoy izy, Inty aho anaka. Ary hoy izy, Indreto ny afo sy ny kitay, fa aiza kosa izay ondry atao fanatitra hodorana? Fa hoy Abrahama, Anaka, Andriamanitra no hahita izay ondry atao fanatitra hodorana. Dia niara-nandeha izy mianaka. Rehefa tonga teo amin'ny tany izay efa nolazain' Andriamanitra taminy izy, dia nanorina ny alitara teo Abrahama ka nandahatra ny kitay. Dia namatotra an'i Isaka zanany izy ka nametraka azy tambonin'ny alitara teo ambonin'ny kitay. Ary Abrahama naninitra ny tanany ka nandray ny antsy mba hamonoany ny zanany. Fa niantso azy ilay anjelin'i Jehovah tany an-danitra ka nanao hoe, Ry Abrahama, ry Abrahama ô! Ary hoy kosa izy, Inty aho. Dia hoy izy, Aza maninitra ny tananao amin'ny zazalahy, Ary aza maninona azy akory ianao, fa hitako izao fa matahotra an'Andriamanitra ianao, ka tsy narovanao tamiko ny zanakao, dia ny lahitokanao. Ary Abrahama niherika nijery, ka indro nisy ondrilahy teo ivohony, voasarangotry ny kirihitr'ala ny tandrony. Dia lasa Abrahama ka naka ny ondrilahy ary nanatitra azy ho fanatitra hodorana ho solon'ny zanany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao anie ny fiadanana. Mofon'aina ho antsika anio ry havana ny karinetsika teo. Amin'ny Genesisy toko faha-22 andivo voalohany ka hatramin'ny faha-13. Dia tantara ny amin'ny izahan'Andriamanitra toetra an'i Abrahama, ny amin'ny nitondrany an'i Isaka ho atao fanatitra. Ry mpanompon'Andriamanitra, aoka ho tsapanao Fa ny finoana dia fitokisana tanteraka amin'Andriamanitra. Izany ry havana hita eo andivo voalohany ka hatramin'ny fahatelo ny amin'ity mofon'aina omena antsika ity. Fantatsika fa i Abrahama dia rain'ny mino. Natoky tanteraka an'Andriamanitra izy ka tsy nanana fisalasalana kely akory raha ny amin'ny nitondrana an'i Isaka hatao fanatitra. Nataony tsara ny fiomanana hanatanterahana izay nasian'Andriamanitra atao. Tsarovy fa ilay tianao indrindra no tokian'Andriamanitra aminao. Ry mpanompon'Andriamanitra, aoka ho tsapanao fa ny fitsapana dia tsy hanimba fa hanadiovana ny finoana. Izany ny andininy fahadimy sy fahenina. Isaka ry havana, ilay zanaka tokana tian'i Abrahama indrindra no ilay nampanantenain'Andriamanitra. Io anefa no nangatahan'Andriamanitra atolotra. Tsy niraiki-po tamin'ny fanomezana i Abrahama fa nifantoka tany amin'ny mpanome. Na dia mafy aza izany fitsapana izany, dia tsy hita tamin'i Abrahama ny fisalasalana. Ny finoana madio dia tsy misy fisalasalana. Ry mpanompon'Andriamanitra, aoka ho tsapanao fa Andriamanitra dia tsy mitaky ny ainy fa mpanome aina. Ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-13. Nanana fahavononana tokoa i Abrahama hanolotra an'i Isaka hatao fanatitra. Tsapan'Andriamanitra fa matahotra azy i Abrahama tamin'ny fahavononany rehetra. Tsy hitady sorona olombelona anefa Andriamanitra ka nanome ondry ho solony. Ny fomba ahitana ny tena fiainana marina ao amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny finiavana hanao sorona sy hanome izay rehetra takiany. Rehefa tonga amin'ny faran'ny herintsika isika dia tonga sy manomboka ny asan'Andriamanitra amintsika. Ny fanoloran-tena dia mitondra fahasoavana ao amin'ny finoana ary mampahomby ny taranaka aty aoriana. Saino izany ry havana, raiso izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra ny hahatsapa fa ny finoana dia fitokisana tanteraka aminao Andriamanitra ary ny fahatsapana dia tsy hanimba fa hanadiovana ny finoana ary Andriamanitra dia tsy mitaky ny aina fa mpanome aina. Misaotra Anao izay Tompo noho izany mofon'aina izany ary dia mivavaka Aminao izahay ny amin'ny asan'ny Fiangonanao, mitory ny filazantsaranao, mitory an'ilay Jesoa Kristy ilay velona mandrakizay, tonga hamonjy izao tontolo izao ary tian'ny olona rehetra ho vonjena. Mivavaka Aminao izay Tompo nanasanao ireo marary, hitahianao ny asa fitsaboana, ampinono Tompo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo mantra sahirana ary toandro marefo zokiolona. Tompo, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay, tahio ny firenenay. Mivavaka ay, dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ho an'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.